tanjony fiaramitantana hoy ny filoany amaranana faran'izay aingana ny tetezamita. Ny aika ne fisy fa tsy mory izany, mila ezaka sy fahatsapa-tena avy amin'ny tsirairay. Kasika ny hoe cohésion gouvernementale ny fahitako anazy dia ny fanaovan'ny ministra tsikarayavy ny asa izay sahaniny anasoavana ny vahoaka ampandeha ny ministera izay sahaniny izay no zava-dehibe ankehitriny. Fa mazava ho azy fa sarotra ane zany hoe isin'ny cohésion ao anatiny hoe samihafa ny fomba fijery, samihafa ny tanjona mety tiany tsirairay avy hotratrarina ao anatin'izany fiaramitantana izany. Fa ny zavatra tokony atao fotsiny dia hoe ny fifanajana, ny fanatanterahana, ny andraikitra izay napetraky ny vahoaka anao any tokony andraikitra tsirairay avy ao anatin'izay fitantanana ny raharaham-pirenena izay. Momba ny fifidianana kosa dia nomariny fa ny senita nanomboka tamin'ny fijoroany no ametra na ny fifidianana ho atao na ny taty anaovana izany.